Ashre hakore et divre hanevua hazot ve ashre shomeya hashomerim kehol hakatuvpo kikarov hayom. Sambatra izay mamaky simieny ny teny ty faminaniana ty ka mitandrina izay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Veo ata Daniel setom hadevarim varatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel de haorinao ny teny ka asio tomboka seny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Hariza iona na apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim iarana amin'ny Bera Cohen mal judaisme mesirim. Faly tafaraka amintsika rehetra indray amin'ny alalan'izao fandaharana fanazavana ny bokin'ny Arizaïon na ny bokin'ny Apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim izao. Efa eo amin'ny laharana fa 5:30 tsika amin'ity anio ity ny Malar Bera Cohen izay eo amin'ny finoana judaisme Madagasikara mesirim no miaraka amintsika. Ny fomba fifandraisana moa dia efa io atolotra anareo mandrakariva io. Ny fandaharana tapany voalohany irahantsika dia ny fahendrenana judaisme. Efa amin'eo amin'ny laharana fa 5:10 tsika amin'ny fahendrena judaisme. Ny obolana toko fa 7:10 andininy fa 4 no fahendrena judaisme resahantsika amin'ity anio ity. Obolana toko fa 7:10 andininy fa 4 Mishlei Perek fa 7:10 andininy fa 4 no ho jerentsika amin'ity anio ity. Toy izao ny vakan'izany teny izany. Mera mekashiv ol shfat aven seker mezin ol lason hawon hawat shlicha seker mezin ol leson hawat. Ity teny ity raha adikatsika izay teny izay dia zao no azo adikana azy. Ny mpanao ratsy mampandrosofina amin'ny molotra mandainga ary ny mpandainga miaino ny lela mampidi-doza. Ny mpanao ratsy mampandrosofina amin'ny molotra mandainga ary mpandainga miaino ny lela mampidi-doza. Ity fahendrena judaisme ity dia fahendrena anankiray azahoana mamatatra toetra, mamatatra ny toetra ny olona anankiray ary indrindrandrindra mamatotra ny toetra ny tena na ny toetranao zany. Inona ny tianao ianona? Inona ny zavatra mahafaly anao rehefa mihaino ianao? Satria arakaraka ny zavatra tianao ianona mantsy no hazona mamaritra ny mombamomba anao. Tianao ve ny mihaino lainga? Tia mihaino lainga ve ianao? Jereo tsara momba ny tenanao. Fa raha ohatra olona tia mihaino lainga araka ny fahendrena judaisme dia mpanao ratsy izay olona izay. Tia mihaino resaka mampidi-doza ve ianao? Jereo tsara ny momba anao. Tia mihaino resaka mampidi-doza ve ianao? Fantaro ny momba anao fa matoa ny olona anankiray tia mihaino resaka mampidi-doza dia mpandainga zay izay olona izay. No heverina fa ny fandrosoana no nentin'ny teknôlôjia moderna momba ny fifandraisana ary tsy azo lavina zany fa tena fandrosoana tokoa izy io. Nefa mitondra zava-doza ho an'ny fiarahamonina ihany koa io teknôlôjia moderna io raha tsy voafehy na hoe raha tsy mahafehy zany teknôlôjia zany, marimarina koa dia hoe raha tsy mahafehy tena ny olona mampiasa izany teknôlôjia moderna zay. Ary amin'io teknôlôjia ihany nefa no mahatonga an'ilay fahitana ny toetran'ilay olona. Fa iny dia voafetra
ny fiainona sy ny fitenenana, satria izay voalazan'ny vava sy enon'ny sofina ihany no atao hoe voalaza na no tenenina sy heno. Am'izao andro ny fandrosoana ara-teknôlôjia zao a de efa misy fanalavana ny vava, efa misy fanalavana ny sofina araka ny amin'ny alalan'ny teknôlôjia moderna misy, ary isan'ny teknôlôjia moderna fanalavana ny vava sy ny sofina ny telefona, ny indrindrandrindra ny internet am'izao androtsika izao. Hoy ny manam-pahaizana amerikanina mpandalina momba ny fiarahamonina anankiray atao hoe Geoffrey, miseho ao amin'ny internet avokoa izy ny fahadalana sy ny faharomotan'ny olona adala sy ny tsy manan-tsaina rehetra maneran-tany. Mamperitreritra zany teny ty manam-pahaizana amerikanina mpandalina momba ny fiarahamonina ity. Ary ny manam-pahefana sinoa anankiray kosa de ny teny toy izao hoe tsy azo ampidirina eto amintsika, any Chine zany, tsy azo ampidirina eto amintsika ny adalana sy ny faharomotan'ny tandrefana zay hita ao amin'ny Facebook sy ny internet. Tsy amin'ny resaka hifanaovana ihany tsony zany zao no azahoana mahafantatra ny olona anankiray, fa amin'ny alalan'ny zavatra soratany, amin'ny alalan'ny zavatra teneniny, amin'ny alalan'ny zavatra alefany ao amin'ny internet sy ny Facebook ihany koa. Ny manam-pahaizana rosianina anankiray de nilaza ny heviny toy izao hoe gaga izy fa olon-kendry amin'ny fiarahamonina no hitako sy ny aranena tamiko, fa adala sy romotra ao amin'ny internet ny amerikanina iray. Zany hoe mbola manamarina zany zay zavatra fa ity teknôlôjia avolenta ity de mampisokatra ny fahadalan'ny endry ary maharombotra ny olona miheverina ho manam-pahendrena. Mbola marina ihany koa zany ny teny fahendrena jodaisma zay nivakiantsika teo, na de efa idiran'ny teknôlôjia avolenta aza izao vanim-potoana iainantsika zao, satria hoy ny fahendrena jodaisma hoe ny mpanao ratsy mampandrosofina amin'ny olotra mandainga, ary ny mpandainga mihaino ny lela mampidi-doza. Am'izao fotoana zao de tena sahiran-tsaina sy vakiloha mihitsy ny manam-pahefana maro maneran-tany noho ny fisian'ireo olona mpanao ratsy sy mpandainga sy mpanao lela mampidi-doza izay mampiasa ny serasera avolenta entin'ny teknôlôjia moderna am'izao andro zao, ary foronina lalàna tsy foronina lalàna ery mba ahazoana mifehy an'ireny, kanefa de tsy voafehy zany satria ny olona hiverina fa endrindrindra no indro manao adalàna, afa-tsy ny adala zany de ireo hiverina fa endry de manao adalàna amin'ireny serasera avolenta ireny. Ny fahendrena jodaisma eto de mampafantatra antsika hoe zao ny alalàna ny olona adala, zao ny alalàna ny olona mpandainga, zao ny alalàna ny olona mpanao ratsy. Ny fahendrena zany de ny miala amin'ireny olona ireny ihany. Ny adala no miosina amin'ny adala, fa ny endry kosa mahay manaja tena, mahay miala amin'ny olona mpanao ratsy sy ny olona mpandainga sy ny olona adala. Elohim momba sy tatana antsika ary hanome antsika fahendrena mandrakariva eo amin'ny tontolo iainantsika. Zay indray ny fahendrena jodaisma amin'ity anio ity. Ifa eo amin'ny fandarana fanazavana ny bokin'ny Henri Zion na ny bokin'ny Apokalipsy isika amin'izao fotoana izao, eo amin'ny larina fahadimy amin'ny telopolotsika amin'ity anio ity, amin'ny fomba fijery jodaisma mesirima mazava ho azy izany fanazavantsika izany. Ny fanazavantsika de eo amin'ny Henri Zion toko faharoa andininy fahavalo. Henri Zion toko faharoa andininy fahavalo.
zao no vakiny ve'el malach akahal besmirna katov ko amar arison ve haarachon asher met va chay ko hamar harison ve haarachon asher met ve chay raha adikatsika ny teny de hoe asoraty ho an'ny anjeliny Kesila any Smirna, zao no lazainy voalohany farany zay efa maty nefa velona indray. Ny judaisme farsiana na ny fivavahan'ny farseo izay nivadika ho judaisme rabbinika tamin'ny taona 700 tany ho any araka ny fanitsana gregoriana de tsy inona fa fivavahana edomita na fivavahana siriana nolovaina avy amin'ny Esau izay nivadika ho fivavahana jiosy rehefa rava ny tempoly tao Jerosalema. Ireo jiosy siriana toa ny Herôda mpanjaka no nanome vahana io fomba mpivavahana io rehefa rava ny tempoly tamin'ny alalan'ny fanafehan'ny miaramila Romanina tamin'ny taona 70. Nahazo vahana io fomba mpivavahana io rehefa tsy nisy ny tempoly, zany hoe rehefa rava ny fomba mpivavahana judaisme niankina tamin'ny tempoly atao hoe fanjakam-pisorona na mamlechet koanim. Ireo jiosy siriana toa ny Herôda mpanjaka no nanome vahana eo fomba mpivavahana io rehefa rava ny tempoly tao Jerosalema tamin'ny alalan'ny fanafihan'ny miaramila Romanina tamin'ny taona 70 taoriana nahaterahan'ny Mesia. Nahazo vahana io fomba mpivavahana io rehefa tsy nisy intsony ny tempoly tao Jerosalema, zany hoe rehefa rava ny fomba mpivavahana judaisme niankina tamin'ny tempoly zay atao hoe fanjakam-pisorona na mamlechet koanim, de nahazo vahana io fomba mpivavahana avy any Siria io. Noho izany de nahazo vahana ny fomba mpivavahana edomita izay fivavahana nolazaina fa nolovaina avy amin'ny fomba mpanaon'ny Abrahama sy Esau zokin'ny Jakoba. Io fivavahana io de tsy niankina tamin'ny Torah, fomba fanao talohan'ny Moshe na i Mosesy na i Moizy no fanaony, zany hoe talohan'ny Torah. Noho izany ny faminaniana rehetra momba ny Mesia tao amin'ny Torah de tsy nanana an'io fomba mpivavahana io. Ny fampifangaroana io fivavahana io amin'ny Torah sy ny Telim nefa de nampisy fanantenana tao amin'ny any ny momba ny atao hoe Mesia, saingy avy amin'ny fanoerany tamin'ireo Mesirima ny taonjato voalohany sy faharoa izay tsy nanaiky io fomba mpivavahana nolovaina avy amin'ny Siriana io de lasa nanjary votsitra izay finoanany Mesia izay, satria ny Mesirima de nakato ny fomba mpivavahana fanjakam-pisorona na ny mamlechet koanim. Noho izany de nelan'ity hetsika vaovao tany Israely tamin'ny taonjato faharoa ity ny finoanany Mesia zay nisy tamin'izany fotoana izany. Vokatry izany ny anarana isehoan'ny Mesia eto amin'ity afatra ity ho an'ny Kelaty any Smirna de hoe ilay efa maty nefa velona indray, de tena endrika Mesirima tanteraka, endrika judaisme Mesirima tanteraka fa tsy ifangarony amin'ny judaisme rabbinika. Ny judaisme Mesirima irery no hany fivavahana nino ny fahatongavan'ny Mesia Yeshua ben David ben Yehuda tamin'ny taonjato voalohany sy tamin'ny taonjato faharoa, zany hoe nanomboka tany amin'ny taona 10 tany ho any ka hatrany amin'ny taona 200 tany ho any. Tamin'izany vanim-potoana izany de tsy mbola nisy ny fivavahana kristiana ankehitriny
izay vao niforono ny fanjakana romanina tamin'ny taonjato faefatra, zany hoe tany amin'ny taonjato faefatra zany tany amin'ny taona 300 ka hatramin'ny 400 tany hoany. Tsy mbola nisy ireo filazantsara ankehitriny zay ananan'ny kristianina amin'izao fotoan'izao ireo. Ny an'ny fivavahana nino fa efa tonga ny Mesia taranaky Davida, taranaky Joda, nateraky ny vehivavy ary ny vonoana nefa nitsangana tany maty ary niakatra nakany an-danitra tamin'izany fotoan'izany dia ny jodaisma mesirima irery ihany. Maritsika nefa fa ny jodaisma mesirima dia tsy nisindaka niala tao amin'ny jodaisma namany tamin'ny fotoana tsy mbola naharavan'ny tempoly, fa nitambatra ho iray ny jodaisma rehetra ary niara-nivavaka tao amin'ny tempoly, ary na tamin'ny fotoana na teo amin'ny Mesia na tamin'ny fotoana efa tsy nahateo azy tsony dia mbola nisy zay fitambarana izay. I Paoly ilay apôstôly tsy eken'ny jodaisma mesirima no nisindaka niala, ary izay no nilazana azy ho secte nazariana na hoe secte ireo lavavolo, satria niala tamin'ny fianakambimben'ny jodaisma tamin'ny alalan'ny fampianarana vaovao mandrava ny Torah na ny lalàna i Paoly. Tsy mitovy hevitra kosa nefa ny jodaisma mesirima eo amin'ny fandraisana le teny hoe voalohany sy farany. Ny ankamaroan'ny jodaista mesirima moderna dia milaza fa teny natsofoka ny romanina ho fampidirana ny fampianarana nikolaita ao amin'ny bokin'ny apokalipsy io teny io. Ny sasany kosa nefa milaza fa teny milaza hoe Yesoa no an'ny Mesia voalohany sady farany io teny io. Samy tsy mampanina nefa ireo hevitra roa ireo satria samy azo tazonina fa tsisy olana ny aminy. Ny zava-dehibe dia ny hoe ny jodaisma mesirima tamin'ny taonjato voalohany no fivavahana nino ny fahatongavan'ny Mesia. Ho an'ny jodaisma mesirima tamin'ny fotoan'androny dia ny Mesia no ilay tonga avy amin'ny taranaky Joda ary maty ho fanatanterahana ny Torah sy ny faminaniana, nefa velona indray ho fanatanterahana ny Torah sy ny faminaniana ihany koa. Ho an'ny jodaisma mesirima zany dia misy apahan'ny Torah sy ny faminaniana tanteraka eo amin'io fahafatesany sy fitsanganany tamin'ny maty io. Noho izany dia zava-dehibe ho an'ny jodaisma mesirima io anarana nisehony tamin'ny Kelata tao Smirna izay nanao hoe efa maty nefa velona indray io. Tsy nisy fivavahana na iray azy nanana izany finoana izany tamin'ny taonjato voalohany sy ny taonjato faharoa, zany hoe teo anelanelan'ny taona 20 ka hatramin'ny taona 200, afa-tsy ny jodaisma mesirima irery ihany, ary ny kristianisma tamin'izany fotoan'izany dia mbola tsy nisy. Apokalipsy na Arizaïona toko faharoa andininy fahasivy. Apokalipsy na Arizaïona toko faharoa andininy fahasivy. Yadati et tsahatecha ve et resecha afki asirhata ve hagidufim mifpi haomrimki Yehudimhem ve enam ki imhem bet akneset le satan. Ity teny ity raha adikatsika dia hoe fantatro ny fahorinao sy ny fahatranao, nefa manan-karena ianao ary ny fitenenan-dratsy ataon'izay milaza ny tena no jiosy kanjo tsy izy fa sinagogan'ny satana. Manahirana mihitsy ny mandray ity fomba fiteny ity izay milaza hoe miasa mafy, ory, mahantra nefa manan-karena. Ny azo ambara amin'io teny io dia ny hoe tsy manam-pahefana amin'ny arena ao aminy ianao. Ny dikan'io teny io dia hoe misy mifehinao ka dia tsy afa-mihetsika, na hoe miara-monina amin'ny matanjaka no ianao ka dia tsy afaka mampiasa ny arena eo am-pelantananao. Ary manamarina izany ny toy teny io izay nilaza hoe misy olona miteny ratsy. Ny teny hebreo na dika hoe miteny ratsy eto dia ny hoe gidofo, izay midika hoe moquerie na insulte,
zany hoe famahazovaziana na fanalam-baraka. Zany hoe ny kely atao Smirna de niaina tamin'ny famahazovaziana sy fanalam-baraka nataon'ny atoko-pivavahana hafa izay niara-monina taminy. Azo fantarina ihany anefa ireo atoko-pivavahana teo amin'ny fiarahamonina nanao tsinotsinona azy ireo. Ny toetra na lalàna ireo atoko-pivavahana ireo de ny fisoratantena ho jiosy. Hoy le afatra ho an'ny Smirna. Nanao ny tena no jiosy, kanjo tsy izy. Noho izany de tsy jiosy ireo olona ireo, na tsy jiosy io atoko-pivavahana io, fa kosa jentilisa misoratena ho jiosy. Rehefa nojerena ny tantara de tsy misy mahafeno an'izay fepetra fisoratantena ho jiosy zay afa-tsy ny fivavahana nanaraka ny Paoly irery ihany. Satria voalohany, ny fivavahana nanaraka ny Paoly no nanana fahefana satria nanaraka ny fanjakana Romanina. Noho izany manam-pahefana ny fivavahana nanaraka ny Paoly. Fa roa manaraka an'izany, ny fivavahana nanaraka ny Paoly irery ihany no fivavahana ny soratena ho jiosy, na de tsy jiosy aza, na de jentilisa aza, araka izao voasoratra ao amin'ny epistily soratra amin'ny Paoly manaraka izao. Romanina 2:2-9 ka hatramin'ny 7:20. Zany hoe fivavahana nisy amin'ny Paoly irery ihany no nahitana tsy jiosy ny soratena ho jiosy amin'ilay finoana na le fomba fiteny hoe jiosy ara-panahy, araka izao voasoratry Paoly izao. Romanina 2:2-9 ka hatramin'ny 7:20. Romanina 2:2-9 ka hatramin'ny 7:20. Zao mivaka ny teny. Ary raha makato ny fitsipiky ny lalàna ny tsy voafora, tsy atao isan'ny voafora va izy, na de voafora aza. Ary tsy hoelohan'ny tsy mifora izay makato ny lalàna va ianao, izay mpandika lalàna na de manana ny soratra sy ny famorana aza ianao. 20. Fa tsy izay araka ny miseho ny jiosy, ary tsy izay miseho amin'ny nofo ny famorana, fa izay araka ny miafina ny jiosy, ary ny famorana de amin'ny fosy ny fanahy, fa tsy amin'ny soratra. Ny fiderana ireny tsy avy amin'ny olona, fa avy amin'ny Elohim. Zay no voasoratra ao amin'ny bokin'ny Romanina. Rehefa rava ny tempolo tao Jerosalema tamin'ny taona 70, tao aorianan'izany, zay rehetra ny tanany fomba mpivavahana jiosy de nenjena, nampijaliana ary naringa ny fanjakana Romanina avokoa. Na de tsy jiosy aza ny kely atao Smirna, satria Israelita izy ireo, zany hoe ao anatin'ny atao hoe zanak'Israely, de nisy fetrakany tamin'izy ireo ihany io fanenjehana jiosy io. Amin'ny ankapobeny ny hafa firenena de tsy mahay manavaka ny atao hoe jiosy sy ny atao hoe Israelita. Tsy hain'ny hafa firenena izy io amin'ny ankapobeny. Eny fa na de ireo olona nanoratra ny epistily ny filazantsara kristiana ankehitriny aza, de tsy nahay nanavaka ireo karazan'olona anankiroa ireo, de ny atao hoe jiosy sy ny atao hoe Israelita. Nalain'ny fanjakana Romanina ny fahefana ara-pivavahana teo am-pelatanany jiosy. Noho izany ny fivavahana naorin'ny Romanina de fivavahana maka ny toeran'ny jiosy. I Paoly no fitaovana nampiasain'ny Romanina, ary i Paoly no nanoratra tao amin'ny epistiliny ho fanamarinana io fakana fahefana nataon'ny Romanina io. Ho an'ny Paoly, araka ny teny vakintsika tato amin'ny Romanina teo, de tsy ny jiosy intsony no jiosy, fa efa ny jentilisa indray no tena jiosy. Aminy, rehefa makato ny fitsipiky ny lalàna ny jentilisa, de atao hoe isan'ny voafora izy ireny. Fa ny tena voafora kosa, raha tsy mahatandrina lalàna, de atao ho tsy isan'ny voafora intsony. Zany ny fampianaran'ny Paoly.
am'ty romanina toko faharoa andininy fa valo amby roapolo ty romanina toko faharoa andininy fa valo amby roapolo ty de hoy paoly hoe fa tsy zay araka ny miseho no jiosy ary tsy zay miseho eo amin'ny nofo ny famorana. Inona ny dikan'izany tenin'ny paoly zany? Inona ny dikan'izany? Ny dikan'izany de hoe tsy ianareo jiosy intsony ny jiosy ary tsy famorana ny famorana natao taminareo. Ny dikan'io teny io de hoe efa misy jiosy hafa ary ireo jiosy hafa reo ny tena izy, ireo jiosy hafa reo ny tena jiosy ary hafa ny fomba famorana azy ireo fa tsy daka ny anareo jiosy. Teraka eto ny finoana vaovao atao hoe jiosy ara-panahy. Lasa manjary misy olona atao hoe jiosy ara-panahy. Ny jiosy ara-panahy dia tsy tena jiosy fa ny jiosy noforon'ny paoly tamin'ny alalan'ny epistiliny. Tsy nisy faminaniana manomana ny isiny io jiosy ara-panahy io anefa ao amin'ny baiboly fa i paoly no namorona azy io ho an'ny fanjakana romanina. Tsy ara-dalàna izany ny jiosy ara-panahy fa azo lazaina tsotra fotsiny hoe jiosy sandoka io jiosy ara-panahy io ary paoly no namorona ny fisian'izany jiosy sandoka atao hoe jiosy ara-panahy izany. Ny fampisina ny jiosy ara-panahy dia fanamorana nataon'ny paoly mba ampidirana ireo manam-pahefana romanina izay tsy makasitraka ny ofiraina aloha zay vao miditra amin'ny fivavahana jodaisma mesirima. Fanamorana ny fidiran'ny manam-pahefana romanina ao amin'ny fivavahana jodaisma mesirima ny fanoronana ny atao hoe jiosy ara-panahy. Nilazainy boky ny Arizaeona hoe milaza ny tena no jiosy kanjo tsy izy zany de ireo mpanaradia amin'ny paoly izay milaza ny tena no jiosy ara-panahy fantatra fa tsy misy tora na faminaniana mampisy an'izany ary fantatra fa ireo nomeny ny fanjakana romanina fahefana ampahory sy ampijaly ny jodaisma misirima tamin'ny fotoan'androny ireo atao hoe jiosy ara-panahy ireo. Badin'io angeny ataon'ny paoly hoe famorany no nidirinitsika tsara amin'ity romanina toko faharoa andininy fa 7 amby roapolo ty. Zao ny voalazany eo. Fa zay araka ny miafina ny jiosy ary ny famorana de amin'ny fo sy amin'ny fanahy. Araka ny miafina ny jiosy. Inona ny dikan'izany? Eto isika no manomboka manontany tena hoe miafina amin'ny ahoana moa no ity lazainy paoly ty. Inona no zavatra miafina mahajiosy? Sao de miafina mahajiosy sandoka no tiany paoly lazaina am'io. Tena avy amin'ny ty fampianaran'ny paoly ty mihitsy zany no trangan'ny jiosy sandoka izay manam-pahefana ka nanerateraka sy ny nampijaly ireo tena jiosy ny Mesy tamin'ny fotoan'androny. Inona lay miafina araka paoly eto? Hoy ny toy ny teny araka paoly. Ary ny famorana de amin'ny fo amin'ny fanahy. Famorana roa eto ny lazainy paoly fa miafina de ny famorana ny fo sy famorana ny fanahy. Raha araka io tenin'ny paoly io de tsy misy fandraisany amin'ny famorana ny nofo araka ny lalàna ireo famorana roa lazainy famiafina ireo de ny famorana ny fo sy ny famorana ny fanahy. Andeha ho resahantsika voalohany ny atao hoe famorana ny fo. Fandrebirebena fotsiny ataon'ny paoly eto satria tsy zavatra vaovao mahajiosy ny jentilisa akory izany famorana ny fo izany satria ny famorana ny fo de zavatra efa hita ao amin'ny Tora na ao amin'ny lalàna. Ao amin'ny Deutéronomie toko 10 andininy fa 12 ka hatramin'ny fa 19. Deutéronomie toko 10 andininy fa 12 ka hatramin'ny fa 19. Zany hoe tsy zava-baovao mahatonga ny jentilisa na mahatonga ny hafa firenena na mahatonga ny romanina ho jiosy ara-panahy akory ny atao hoe famorana ny fo fa kosa araka ty lalàna ty de fiverenana ny zanak'Israely nanota ho eo amin'ny Elohim no atao hoe famorana ny fo. Zao no voasoratra atao amin'ity Deutéronomie ity avy tonga de ny baiboly protestanta malagasy no vakintsika. Andininy fa 12. Ary ankehitriny ry Israely eo
inona moa ny ilainy Adonay Elohimanao aminao, afa-tsy ny atahotra ny Adonay Elohimanao sy ny andeha amin'ny lalany rehetra ary ny hoti azy sy karakara ny Adonay Elohimanao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra, hitandrina ny didiny Adonay sy ny lalany izay andidinyanao anio, mba hitasoa ianao indro any Adonay Elohimanao ny lanitra sy ny lanitra ary ny tany mban'izay rehetra eo aminy. 15. Kanefa ireo rainao no nireketany fitiavany Adonay, ka nifidy anareo zanany mandimby azy izy mihoatra noho ny firenena rehetra, tahaka ny amin'izao anio zao. Koa forao ny fonareo fa aza mafy atoka itsony ianareo. Koa forao ny fonareo fa aza mafy atoka itsony ianareo. Mazava eto ny resaka, asaina mamora fo ny zanak'Israely. Raha vao hoe miteny hoe zanak'Israely tsika, de olona voafora nofo izany. Olona voafora nofo, efa voafora nofo no asaina mamora fo eto araky ny lalàna. Zany hoe olona efa vita fanekena tamin'ny Elohim, nefa nivadika no asaina manao famoranany fo. Ny famorana fo zany de fiverenany olona efa vita fanekena tamin'ny Elohim ho amin'ny fitandremana indray zany fanekena ny fanaovany tamin'ny Elohim izany. Tsy ohatran'izay nefa ny hevitry Paoly, tena mifanohitra amin'izay ny hevitry Paoly, satria araky Paoly ny jentilisa tsy mifora fo no foraina fo mba ho lasa jiosy. Tena mifanohitra tanteraka, ary io famorana ny fo araky Paoly io de fanafoanana ny famorana ny nofo. Gaga fa betsaka ny malagasy voafora nofo no manaiky izany fampianarana hafahafa izany. Na dia amadika 100 ny Baiboly manontolo azy isika, de tsy ahita mihitsy hoe foray ny fon'ny jentilisa, tsisy an'izany ao. Noho izany de fitaka iray lehibe nataon'ny Paoly mba ampidirana ny Romanina ao amin'ny fivavahana, mba akan'ny Romanina ny fanara-pivavahana teo am-pelatanany jiosy ny hoe rehefa voafora fo de lasa jiosy ara-panahy. Mila misaintsika am'izany. Faharoa manaraka an'izay, inona marina moa ny atao hoe famorana ny fanahy, na hoe atahoana ny famora ny fanahy. Ny teny hoe famorana ny fanahy de indray mandeha ihany no hita ao amin'ny Baiboly kristianina, de eo amin'io soratra Paoly io. Tsy nazavainy hoe atao ahoana ny fanaovana zany famorana ny fanahy zany, tsy nilazainy hoe manao ahoana zany, na hoe iza no milaza manao zany, fa de nilazainy fotsiny hoe famorana sy ny fosiny fanahy no mahajiosy. Magaga fa manaiky an'io zavatra tsy mazava io avokoa ny akabeazan'ny olona, na de tsy fantany azy zany. Mety isy olona hiteny angamba hoe araky ny Salamo Kohenina io famorana ny fanahy io, satria ao amin'ny Salamo 1:5-10 misy an'le teny hoe amorony fo madio a Elohim ary avaoziorina marina ny fanahy ato amiko, ato anatiko. Eny tokoa fa atao misy endrika famorana ny fo tokoa ity resaka ty. Oka nefa fantatsika fa i Davida no nanoratra an'io. Davida jiosy no nanao io vavaka io, fa tsy Davida jentilisa akory. Ary tsy hoe nanao an'io vavaka io Davida jentilisa de lasa jiosy araka ny fampianaran'ny Paoly, fa efa jiosy izy no nanota ao anatin'ny fanekena izy no niala tamin'ny lay fanekena fa nanao farahotana tsy nakasy tany Elohim. Noho izany de nangataka izy famoronana fo madio, zany hoe noforaina ny fony ary nasena ny verina ho amin'ilay tena sitrapony Elohim izy. Zany hoe olona efa tao amin'ny fanekena nefa nanao fahotana tsy nakasy tany Elohim, ka de nangataka famorana ny fo araky ny fisotran'ny Tora, ary zay no nataony. Fa ny fanavaozana ny fanahy kosa de tsy midika hoe famorana fanahy akory. Ny dikany de hoe lavo ny fahotana ny fanahiny, ka de mangataka fanavaozana na fanasitsanana na fanatsarana toetra ny fanahy izy.
ny famorana de fanesorana fa tsy fanasitranana fanavaozana. Ny zavatra ankatahany Davida eto de fanavaozana ny toetra ny fanahiny mba ho marina izany fanahiny zany. Tsy famorana fanahy izany fa kosa fanovana toetra. Ny famorana de tsy fanovana toetra fa kosa fanesorana ary natao famantarana izany fanesorana izany. Tsy tohizana fa fanesorana ary natao famantarana izany. Ao amin'ny Genesis 17:10, 1:10 sy ny 1:11 de misy teny ohatr'izao izay milaza fa famantarana ny famorana fa tsy fanavaozana akory. Genesis 17:10, 1:10 sy ny 1:11 zao mivaky ny teny. Ary zao no fanekeko ao amiko sy ho aminareo sy ny taranakao mandimby anao, dia izay ho tandremanareo, ho forana ny lehilahy rehetra eo aminareo. 1:11 de ho forana ianareo ary ho famantarana ny fanekena ho amiko sy ho aminareo izany. Ny famorana de famantarana ny fanekena eo amin'ny Elohim sy ny vahoakany. Jiosy ara-panahy, jiosy araka ny fampianaran'ny Paoly, jiosy sandoka. Ny jiosy ara-panahy no jiosy sandoka. Noho izany de jiosy ara-panahy no sinagogan'ny Satana. Ny jiosy ara-panahy na ny fivavahana araka ny sitrapon'ny fanjakan'ny Romanina no nampahory ny jiosy sy ny Israelita tena izy. Avy amin'izany fampianarana izany no nivoahan'ny foto-kevitra atao hoe antisemitisme. Hoy Yesoa tamin'ny lehilahy tao Smirna, fantatro ny asanao sy ny fahorianao sy ny fahatranao nefa manan-karena ianao, ary ny fitenenan-dratsy ataon'ireo milaza tena no jiosy, kanjo tsy izy fa sinagogan'ny Satana. Aoko ho fantatrao fa izay tsy manana ny famorana de tsy manana famantarana. Noho izany raha tsy manana famantarana ianao de jiosy sandoka, ary ireo natao hoe sinagogan'ny Satana. Tsy ahontsony ny lehilahy tao Smirna amin'izao tsika miteniteny zao, nefa mbola hita taratra eo amin'ny fiarahamonina ankehitriny io zavatra ny ainana io, na de tsy mahery vaika tahaka ny taloha intsony. Mbola misy ny jiosy sandoka, mbola misy ny jiosy ara-panahy, mbola misy ny miazona ny fampianaran'ny Paoly milaza fa ny famorana ny fo no mahajiosy, ny famorana ny fanahy no mahajiosy, zay famorana tsy mazava. Amin'izao andro zao de mbola maro be no miazona azy. Anjarantsika ny mandinika sy mieritreritra fa ny afatra mety ny malaha ho an'ny lehilahy tao Smirna de ny hoe nisy ny jiosy sandoka, de tsy izy zany fa ny jiosy ara-panahy izay nampahory ny jiosy tena izy sy ny Israelita araka ny voatantara ao amin'ny Evangelista. Amin'ny manaraka tsika de manoya ny resaka momba n'ity Smirna ity sy hiditra amin'ny lehilahy manaraka. De mametraka veloma mahafinaritra ao antsika ndraitrarehetra le hitra ao aty. Ashre hakore et divre hanevoa hazot ve ashre shomeyaha shomerim kehol hakatuvpo kikarov hayom. Sambatra izay mamaky sy miaino ny tenyity faminaniana ty ka mitandrina izay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Ve ata Daniel setom hadevarim vakatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel de haorinao ny teny ka asio tomboka seny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Hariza Iona na Apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim, iarana amin'ny Bera Cohen mal judaisme mesirim.